Faly manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy izay manaraka ny fahitalavitra sy ny onjam-peo mbs amin'izao fotoana izao. Tonga soa ato anatin'ity fandaharana ity, fotoana izay iandrasana vahiny eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo mbs moa izany. Androany dia Andriamatoa Mandafitra na i Toto no vahinintsika. Izy moa izany dia olom-pirenena tsotra avy any Nosy Be. Nafarana manokana mihitsy aho ho tonga eto amin'ity plateau ity satria misy ny raharaha mafana any an-toerana. Voalohany indrindra dia miarahaba anao tonga soa eto amin'ny plateau an'i mbs. Ya, faly miarahaba anareo ato amin'ny equipe-n'ny mbs, za manokagna ndraiky vahoaka mitandregny antsika zo io. Mankasitraka anao aloha Toto a, nanaiky ny fanasana aleo angamba tonga de to ataoko ohatran'izay ny fiantsoana anao a, satria zay moa zany ny ahafantaran'ny maro anao ao Anosibe a, de asaina am-panajana zany koa zany a ny mpijery nanaraka hatramin'ny farany. Mamerina ny fisaorana hoy aho satria na de lavitra aza ny toerana misy anao a de nanaiky an'izao fanasana eto amin'ity plateau ity izao ianao. Ny fanontaniana mipetraka voalohany mahakasika ny zava-misy ao Anosibe amin'izao fotoana izao a, manahoana ny fiainan'ny mponina satria raha vao miresaka ny tanànan'i Nosy Be izay a, sy ny faritra Diana dia isan'ny toerana misy vokatra manana ny maha izy azy iny faritra iny. Manahoana izay fiaimpiainan'ny mponina izay amin'izao fotoana izao? Misaotra anao nagnamia fagnontaniagna zegny. Fiaignagna ny mponigny ao Anosibe amin'ny fotoagnatsika zao io sarotro. Sahiragna sahiragna tegna sahiragna satria tsy miasa le olo zay. Very asa, tourisme azon'ny aretigny confinement ty vao maika triplé quadruplé le problème ny vahoaka zay. Maty société izay iasan'olo, agricole, la pêche, tourisme, jiaby maty de sahiragna zay amin'ny fiainagna andavanandro zay. Nosy Be zay isan'ny toerana manana ny resaka hoe fizahantany, zany hoe karazana hoe paradisa mihitsy raha vao miresaka ny hoe Nosy Be. Manahoana io zavatra io amin'izao fotoana izao? Marigny zay, tegna misaotra Zagnahary aloha nagnamia zay paradisa, tsara toeragna ary mahafinaritra, tsisy stress zay miaigny am- isan'andra karaha fety, zegny zay fiainagnanay le Nosy-Bien zegny, fa tatotato ohatran'ny hafahafa hely, ao zegny le paradisa ny anagnanay io, le tany anagnanay io de alain-dry zalahy asorondreo eo zay amy toerana io, ataondreo hoe RFT, ka any amy nosy Sakatia zay, nosy Sakatia superficie tsara, misy plage izy, de atao RFT zegny toera tsara, atao réserve foncière touristique, nefany tsy zay fahitanay izy, ary Antsatrabevoa, ary a Befotaka, atao société offshore any Seychelles naka azy, nefany olo eto avy amy toeragna aty Antananarivo maka azy, de atao fo hoe offshore, de avadiky izy igny ampody aminareo vahoaka, ahoana moa ataontsika le toeragna tamy andran'ny colon nalaigna zegny tany tsara nalain'ny colon, niany ty tany tsara nalain'ny colon io tsy azonay, ary ianareo mipetraka amy place d'indigène amy tendrombohitra ary, de mipetraka ary amy la plage ary, de nalaigna zay amy tendrombohitra mitsabo mahôgo, mitsabo vary, nefany ato zahay amle la plage mitsabo vanio, mahazo menaka, mamintagna amy ranomasy ary, io le paradisa nomeny Zagnahary zay, na tsisy ino ataon'ny fanjakagna de zay miaigny amle raha namezany i Zagnahary zay, niany privé-gna zay aminany igny asorina am bord de la mer satria touriste io hagnano construction, tendrombohitra natao pylône, zay tsy mahazo mipetraka ary, de agnaia zay, lasa aborigène d'Australie, mipetraka agnivon-dranomasy, aia tanindrazagna zay, Iza tanindrazagna. iza no manala anareo amin'io toerana io? Le fitondra mangala zay, le mpitondra amizao fotoana zao magnano zay, azafady mivolagna zay, de rehefa miresaka tany ranomasy amy tagnana, igny terre rare koa le tantaly avy ary Ambanja mirotsaka amy ranomasy 90% ny poisson nahanin'ny vahoaka Antananarivo eto avy any amy canal de Mozambique igny, avy Anosy Be, Diego, Ambanja, ne le produit chimique zay miraraka amy ranomasy contaminé, maty trozogno, maty dauphin, tsisy sonnette d'alarme amizay mitany hoe akory karaha ty problème, CNRO aia, fanjakagna aia mikasiky raha jiaby zay. Maty zahay d'accord, contaminé zahay, vanareo Tananarivo eto anie mihina trondro avy ery koa e. Conteneur conteneur midriky par jour aty avy agny, avy Majunga, de akory atsika jiaby, miara maty anie tsika e. Zegny le resaka zay. Raha miresaka ny Nosy Be tsika, raha tsiahiviko, nisy fotoana nandalovako tany an-toerana, tao anatin'izay indrindra no nisiana solontenam-panjakana na olona avy amin'ny akaiky ny fitondrana tamin'izao zany, niaraka tamina teratany vahiny, tsy haiko 20 angamba izay no isan-dry zareo, nitsidika ny Nosy Be io, milaza fa hanangana hotely goavana ao Nosy Be. Manahoana ny fahitanareo an'izay zavatra izay zany amin'ny maha tompon-tany anareo any hoe misy ve ny fampiarahana, misy ve ny fampitenenana sy ny fampiresahana mahakasika ny fakana ny taninareo ataon'ny fitondram-panjakana io? Tsisy, tsisy fi teny na ny teny midina, zay zay tsy considéré, ohatra ny tsy haiko sagnatria tsy mirabe, tsisy considération mahazo zay Nosy Be, zegny tia atao teny midina de miala, tia gadraigna anao mitsipaka de gadraigna, Ohatrohatran'izay zay fiainagnanay ao ary fa marary aminay zay. Tsisy contre olo andeha hagnano développement touristique amy tanàna io ary zay fiainagnanay. Io lambiny, agricole karakory tokony misy io, pêche karakory tokony misy fa tsy tourisme rery satria tsy mety amy toerananay io le tourisme anakiray fotsiny le fidiram-bola ao de tsy mety aminay zay. Mety aminay raha telo, tourisme, pêche artisanale io zegny stable économie satria amin'ny asara pêche mandeha tourisme tsisy amin'ny maintany tourisme mandeha artisanale mahazo ohatrohatran'izay agricole mandeha misy misy zany hoe zahay ny vrai Nosy Be zahay tsy mahay pauvre zay zay toujours misy fidira fa amin'ny fotoagna misy atsika zao pauvreté misy aminay ao misy olo tsy mihina hany ao nefany tany eo, ranomasy eo, ranomasy efa contaminé, le béton amy terrain manara-penitra atao tany fambolena ary atao terrain manara-penitra de nidriky vahoaka, anarchie totale, zay zay a Nosy Be ao. Le langilangy zegny zegny fototro fiainagnanay, langilangy tsisy vidiny, 2005 flera kilo araiky, teo izy 25 000, izao izy 2005, de fagnandringanana kakazo 70 tonnes par jour kakazo ringa aia ry zalahy eaux et forêt mpiaro hazo zegny au bord du lac rano sotroina ataon'olo tanàna ataon'olo figiahana or raha privé fananana iombonana zay zegny raha anarchie totale amiandro atsika zao tsy hay qui commande qui mandeha samby manao zay amy lohany tsisy discipline. Ya, manodidina zay resaka hoe fandresaka ylang-ylang zay ihany ianao a, faritra Nosy Be isany manana vokatra miavaka indrindra eo amin'izay sehatry ny ylang-ylang zay. Manahoana ny fiainan'ny mpandraharaha ao Nosy Be zany am'izao fotoana izao raha arak'izay fanazavanao zay? Sahiragna rô satria vidin'ny langilangy tsisy vidiny, mifody presque compagnie jiaby, langilangy tsisy valera eto amitsika, any ivelany izy misy valera, le compliquena zegny fandifasagna ndre le olo tsotra mi-exporter tokony avela satria PME raha pays secteur PME zegny ataotsika igny mampatanjaka pays igny potegny le madiniky mba hisian'ny asa mampiasa olo 10 mampiasa olo dimy sa le araiky maventy igny avela eo de tsisy conséquence amy fiainagna le mpandraharaha madiniky zay. Eo amy resaka sosialim-bahoaka angamba hoe mety manahoana ny fiantraikan'izay zavatra rehetrarehetra zay hoe potika ny ranomasina, maty ny fizahantany, eo ihany koa ny hoe toerana fambolena nanaovana kianja manara-penitra ao Nosy Be, mety manao ahoana ny fiainan'ny mponina raha ny fomba fijerinao azy zany aorianan'izay zavatra hoe inona ny mety impact social? L'insécurité totale tô maro l'insécurité zavatra tsy fohita hita misy olo mikapa lohan'olo olo anakiroa afenifeniny zalahy zay raha nisy tao mampalahelo satria olo avy aty havanay nefa ny ro avy agny tsisy sécurité ro mampalahelo zay tsy dirako laly mikasiky zay fa anjarandry zalahy manam-pahaizana mitondra zao mahay zay anjarandreo mampisy sécurité amy tanàna ao e igny araiky zany hoe le pauvreté impact répartition des richesses amitsika eto tsy en équilibre agny mamokatra agny ny mijaly le olo mamokatra mijaly le olo tompony vokatra mijaly zegny tsy kosa tsy rariny zay. Eny ary. Tsara ampahatsiahivina ho anao mpijery hatrany moa fa Andriamatoa Mandafatra izay antsoina hoe Toto avy ao Nosy Be Hellville no vahinintsika eto ato anatin'ity fandaharana ity. Miresadresaka indrindra ny mahakasika ny zava-misy any amin'ny tapany avaratry ny Nosy iny, izany hoe ny faritra Diana, eo ihany koa moa izany ny ao Nosy Be. Ho resahako manaraka angamba ny mahakasika ny resaka fampianarana satria asa raha manahoana ny fampianarana ao Nosy Be ao fa amin'ny faritra maro samihafa aloha izany dia hoe mitaraina daholo ny ankabetsahan'ny mpampianatra, indrindra fa eo amin'ny resaka hoe système na karazana hoe drafi-pampianarana amin'izao fotoana izao. Manahoana ny ao Anosibe amin'ny maha olom-pirenena anao? Amin'ny maha olom-pirenena za, fampianaragna Anosibe tsy lavorary satria lasa cobaye zay Anosibe. Misy système éducatif alefan'ny ministère ny fampianaragna miandry antsika zao zay nandalo ambany masoko tsy ela hoe ivoahana le terminale C e zao hoe le fiampianaragna igny. Baka koa le elite vo izy major en classe raha tsy fohita zegny nefa hita ao Anosibe major izy nefa ny avy baka de tsy hita izy satria le bulletin le feuille miakatra aty mivody a le ma- le ankizy major tsy afaka le ankizy tsy hita ray be de afa mahagaga ihany zegny amin'ny andrantsika zegny fa anjarantsika mandiniky ino mahatonga éducation karaha zay mba tokony alainy tompony andraikitry maso le zavatra ohatran'izay. Hiverenako kely angamba ny mahakasika an'ilay resaka paradis a, manahoana ny fomba fahitanao zany an'izay zay zavatra zay, mba azonao hazavaina bebe kokoa ve ny fizotran'izay raharaha zay amin'izao fotoana izao? Le paradis? Le paradis-nay efa potiky satria rehefa andeha hivoaka anao lasa matahotra, tsisy l'insécurité nohon'ny tsy fisian'ny asa. Tsisy am fapotehany raha jiaby am le olo am valeur ny langilangy mampiasa olo maro izy de tsy anasa le olo lasa halatra zegny tegna be ao am tanananay ao zao. Eny ary, ny fanontaniako faraparany angamba manodidina an'ity resaka ity an, eo amin'ny resaka sosialim-bahoaka ary mba manahoana kosa ny resaka vidim-bary sy ny fidangan'ny vidim-piainana ao Anosibe manoloana izay zavatra rehetrarehetra izay? Efa tsy volagniny fidangan'ny vidim-bary lasa ambony be io le raha olo olo zegny aminay agny miasa magnano hevitra izy ivelomany le jour le jour fa tsisy reserve tsy fa le olo tsy mahasaky miteny le tompon'andraikitry magnaramaso vidim-bary le sakafo lasa chimique zegny lay zavatra zatra zahay zegny hoe mihina raha naturel zao chimique ry vitsiny ry jumbo sy ny namany le olo marary consequence zegny tension misy de le social-nay efa simba le paradis-nay efa simba zany hoe raha tiako atao appel mite- mivolagna zegny le atsika aza mavozo mivolagna mba avy ma- mitantara le raha misy fa aza agnelagnelan-tragno agny mignomognomo asiako volagna eto miezaka maire anay ao amy tanàna nefany tsy asian'olo hasigny izy satria izy magnano raha tsara ao le maire zay miezaka izy mandamigny fiaignananay ao isan'andra nefany le olo sanakany parti politique sanakany contre izy samby izy ay contre nefany izy hitanay magnano raha amy vahoaka mampilamigny zay fa asiandreo problème izy zay. Eny ary, hiverenako farany angamba mahakasika le resaka hoe vidina tany tany namidy amin'ny vahiny zay a, mety otrina ny varotana an'izay a, de manahoana ihany koa ny fifandraisanareo sy ny fanjakana manoloana zavatra zay hoe mety misy retour any aminareo ve? Tsisy retour zany hoe taninay amidy entre 100 euros à 20 euros zegny amidiandreo le taninay ary zay tompon-tany rehefa régulariser compliqué gna tsy amiagna zay taninay adoso eo zay e atao hoe aa ty baiko avy any ambony e ty pre- projet présidentiel e ah ty zegny nefa reo ihany manao an'io fa zay mila taninay mbo aza kitihinareo e aza kitihinareo satria raha mampiady zay religion a fomban-drazagna tany io mampiady mba avelanareo zay amy paradisanay e zay ny ataka satria tantaranay histoire anay tany io misy nord sud ouest le sud ouest igny namiagna vahiny le nord est igny nenay tompon-tany igny any mbola kitihina igny zegny zay mba tantaranay zegny mba apetraka anareo mba apetraka zegny fisian'ny tantaranay zay. Izany hoe ny fanjakana zany am'izao efa manao an'izay fanesoranareo zay de efa hanao an'le programme-n'asany? Ya, de ahoana le azo voaringana, le tany zay adoso eo, de agnaia zay? Ary zay tsy agneky, ary tsy agneky zay, frère, tsy agneky zay zay. Eny ary, mamaraparana ny adihevitra tsika, inona no teny mba fanentanana avy aminao a, sy ina ihany koa ny tena hetahetam-ponao zany manoloana an'izao hoe miakatra haino aman-jery ianao? Hetahetanakay, l'unité nationale menacée. Mba aloha ikambagna, ivondrogno agnarigny firenena atsika, fa tsy hoe hiady na hoe gadregny ry rehefa miteny marigny na hoe asory. Non, mbo tandrignesa le olo mivolagna, tandrignesanareo izy, mba dinio alohany hoe ah, tsy mahazo miteny de gadregna azo. Non, mbo mifankatiava atsika, mifandray, satria misolosolo atsika le olo mitondra eo. Mba aloha ampandroso atsika zao izy. Pays tsika malgache zegny agnatin'ny cinq pays les plus riches au monde atsika agnatiny, na volamena io, na uranium, na terre rare io, rehetrarehetra agnaty. Mba asianareo discipline. Ary ao rô mampalahelo atsika farany indrindra, atsika pauvre, atsika angamba pauvre ara-tsaigny e, azafady miteny zay, fa tsy pauvre ara-matériel atsika fa pauvre ara-tsaigny. Mba voanareo le pauvreté ty e, le tia kely le mano institution mipetraka. Ohatra tsotra, mianatra magistrat ankizy avy aminay agny, hitako major izy avy eo andeha hidriky ary ambony, mila 500 millions vo mahazo magistrat. Azafady, raha misy zay ino avy eo le corruption na satria namoaka vola izy de avy avoaka teny ty. Aza ma mi-condamné za fa raha iaignatsika ty, la vérité be avy aria akoandry ataony agnamy namoaka vola izy, tsy maintsy amoa amerina ny volany. Mba asianareo le raha zegny discipline hely, aoka zay olo mahay zegny, élite zay manam-pahaizana, kolokoloigna izy, ampigna izy fa mandray pays tsika ty. Ty tady îles Éparses atsika, maro technicien agny mahay magnamboatra arme, mahay magnamboatra ino. Alevanareo le olo regny, ampianaro. Après 20 ans, 40 ans tsika maka io, tsy azotsika io, fa tsy olotsika ndray potegna de gadraigna rehefa misy talenta. Mba avoanareo le talenta, le vrai talenta, mba misy ingénieur, mba misy ino, atao appel de hiasa. Maro manam-pahaizana atsika, fa tsy hoe anao ry aty mitovy atsika ja ampitoviza zegny mahay fa zegny. Zegny teninaka farany zay, frère. Fanontaniako farany angamba, tena alohan'ny tena hamaranako anazy a, manahoana ny resaka firaisankinanareo zany ao Anosy Be a, mahakasika ny resaka hoe taninareo alain'ny vahiny io? Zay aloha mampalahelo, de tsisy firaisankina, tsisy firaisankina zay mampalahelo. Fa aloha zany hoe rehefa anao miaraka amin'ny équipe B de anao mahita équipe B, rehefa anao mahita miaraka amin'ny équipe A de équipe A, de tsisy hoe ah, ty zalahy tsy mety e. Na de équipe A anao, na de équipe B anao, rehefa tsy mety nataony mpitondra, tokony vola anao zay tsy d'accord amin'io e. Tsisy fiarahagna zay. Zegny le iky am'le problème tsika, atsika gasy tsy miaraka atsika, tsisy hoe aoka atsika mba hiaraka, mba avia miaraka, mba afetsika andeha, fa atsika tsy mila raha aide baka ivelany, atsika tsy mila mangataka baka ivelany. Managna jery atsika, managna fahaizagna atsika, managna ressource, aoka amin'ny atanitsika eto foana ny ataotsika, amboaritsika fa mandeha atsika. Mankasitraka anao, Andriamatoa Mandafatra na i Toto, tonga de nataoko nahitsy be moa satria zay ny fahafantaran'ny olona maro anao a, nanaiky ny fanasana teto amin'ity fandaharana ity. Mbola misy teny farany? Za tsisy teny farany. Teny farany vitaiko eto hoe anjaratsika misaignisaigny raha nataoko, raha nikoraniko, mba sonnette d'alarme na mpitondra io na olo tsotra io. Akory marigny atsika, mifankatiava atsika dans le sud jusqu'à au nord, amin'ny ouest, est, zay fo de mandeha tanàna. Rariny ve le kere misy mosary, misy olo maty mosary, nefa ny tany io atsika nampihina la France taloha, nampihina olo jiaby, niany atsika sahirana? Ohatrany contradictoire be le raha. Eny ary, tapitra ny fandaharantsika, mankasitraka anao Andriamatoa Mandafatra, mbola averiko ihany ny fisaorana satria hoe avy any Nosy Be ianao tonga eto amin'ny plateau an'ny mbs, nanaiky ihany koa ny fanasana tato anatin'ity fandaharana ity. Mankasitraka ny teknisianina nikirakira ny sary, nampita ny feo tany an-tokantrano no tsirairay avy tany, dia mametraka ny mandrapitafa mandra-piresaka, veloma tompoko.